Lijano, una tenisa, e tutul bovon fanatanzatenza, e sicia, u fanta tarampitsu, e sem nikanzam tafnuma masna, e se tupuntak regional nanalamang, e omnitaranza volleyball, si basketball, e onivuni pesa panzakana, ma non i fanatanzaten, amvundrano, una ten life chambana nawatsunawe, azief, arakzan, hierampitsu, anu, anatanterana, ni hielalofamaranana, e omnizai, a volleyball, si basketball, izai, one ni fartanalamang. Utaterana rampitsy tolo andro etsy amin'ny kianja mitafin'ny mamasina ny lanao famaranana eo amin'ny taranja volleyball sy ny basketball fedinana io tompon-daka regionaly eo anivon'ny fikambanana AGF ho an'ny mpiasam-panjakana mpanao fanatanjahantena. Tsy andefitra ary tsy amindra fo mihitsy ny mpitantana nasionaly raha toka mbola misy ny fampiasana mpilalao tsy mpiasam-panjakana hoy ny mpitantana. Zavatra pietraka fotsiny ninina zany zavatra resahana eto rehefa tsy mpiasam-panjakana ka na mpilalaovana. Amin'ny valora ny MTN na hiatroka amin'ny sena tsy kazo telo kosa no hiatrika ny lalao famaranana ho an'ny basketball amin'ny folora ary ny PRM hiatroka amin'ny primatira amin'ny sokajy veteran amin'ny raika ambin'ny folora ny ministeran'ny sante hiatroka amin'ny MPAE ho an'ny sokajy vehivavy ary amin'ny ray ora ny MCPASP hiatroka amin'ny oniversité an'Antananarivo ho an'ny sokajy jeune.